rano be niakatra taminay atoy, niatrika vovonay io. Simba ilay kilasinay noho ny fa be cyclone mahery iny. Zay aza nangalanay rano tena lavitsy. Zahay ary tena sahirana. Mafy ny fiantraikan'izany, indrindra amin'ny ankizy sy ny fiarahamonina misy azy. Fa na izany aza, ireo tanora ireto dia efa mandray andraikitra miaraka amin'ny UNICEF. Nanala bisikily zahay mba ahaizanay ty raha hatao amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Ity lakilasinay ity lakilasy tsara, namboarin'ny biriky henjana sady mahazaka fiovaovan'ny toetr'andro. Misy ny fampiasana support pédagogique any an-tsekoly. Ny ambolena hazo aty an-tsekoly izany mba mahitsohitso an-dakilasinay atoy. Soa mba halio ny tontolo iainanay. Faly zahay fa nahazo rano. Io rano inomy no ome biby no ambolia traka mahavoka soa zay ndray mahefa ny tany. Miaro ny ankizy, miaro ny hoaviny. Nefa tsy vitanay irery io. Mila ny fanohananareo izahay.